Amin'ny ankapobeny dia ireo mpivarotra lehibe no nanakatona ny varavarany tamin'ity andro androany ity. Ireo mpivarotra sasany kosa anefa dia tsikaritra ho mbola nanohy ny asa andavanandro, tsy navelan'ny fitadiavana hipetrapetra-potsiny fa dia nanao izay asa andavanandro mahazatra azy izay. Raha ny tsikaritra teny an-dalambe teny dia ny tsena no maro maro mpivezivezy ary maro ihany koa ireo fianakaviana no nanokana ny lalana ho eny an-tsena satria dia eo tokoa mantsy amina fotoana tsy fiasana tahaka izao no ahafahan'ny rehetra miaraka mijery izay zavatra ilaina ihany koa ao anatin'ny andavanandro. Amin'ny maha andro tsy iasana nefa andrefana karama ny andron'ny 29 martsa dia nikatona ireo fivarotana lehibe. Misy ihany anefa ireo mpivarotra nisokatra mba hahafahan'ireo mpanjifa izay tsy miasa miantsena amin'izao ankatoky ny fetin'ny Paska izao. Ireo mpivarotra eny amoron-dalana no tena betsaka nanohy ny asa fitadiavana fanaony isan'andro tamin'ity androany ity. Mila vola fa hitanao ihany ny fiainana mila vola. Ny fahatsiarovana mipesaka fa vola dia davina. Fahatsiarovana an'le maty martyr zay dia mba entinay fimaty. Fahatsiarovana ny mahery fo tamin'ny lalao sy ny karate. Tsika ivelany io zany dia mankalaza antsika malagasy foana izy satria ireo olon-dehibe tany aloha niady ho antsika. Tsy fananana zany dia tsy maintsy mivoaka mitady vola. Izay zany tsy mampiasa fanjakana, mampiasa tanana dia izay azo androany hohanina androany. Zareo fito hohanina androany. Ny tapak'andro maraina izany ny vasa fa ny hariva tsy mivarotra. Ireo mpivarotra zava-pisotro kosa dia nanaraka ny fepetra avokoa ny amin'ny tsy tokony hivarotana zava-pisotro misy alikaola tamin'ity androany ity. Misy araka izany ireo mpivarotra toaka no nikatona ary nisy ihany koa ireo mpivarotra izay nanohy ny asa fivarotana fa kosa tsy nivarotra izay toaka izay tamin'ity androany ity. Hatreto tompokolahy sy tompokovavy ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity takarivan'ny 29 martsa ity. Mankasitraka feno anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ho amin'ny rahampitso ny sampana fampahalalam-baovao manome fotoana ho anao indray. Mankasitraka tompoko. Mandany nareo makany amin'ny assurance aro maka vola fa za nanao assurance AVA aro ny vahoaka de nareo koa misorata anarana de zao ho an'izay ho taranakareo zay. Narahanao teo ny vaovao niaraka tamin'ny assurance aro. Vaovao niarahanao tamin'ny Bijouterie Ravaka.